Alasi tukubavi angafadina nungu yara bana sikareta miyaka mnaito mdi Real TV Madagascar omniti ala iti tunga suwa tonatani fandara na ala infitu di juru wamni zao alna izonga satsike muni panukasete nila kakamchikia taonatani fampala lamba votu wari mana sikareta yaraka mnai atamni farani ni tutul ni fitantera na antanete no ure satsike wamniti alna iti zenana satsike fayini manukana di matu ranefson fidia izai tezea ewanivu ni kotis transport amiarba no topoko ary manasanao androso anaty fitranao ary Motura na fidi deja ni kotisi transport amiarba no topoko ary misotra anao na kinasain ny fandarana ho amin'ity alina ity topoko Fal miaraba anao namana Gasikara Fenso ary fal miaraba ihany koa ho andreo mpijery CPN ny fahitalavitra Real TV ary mpanaraka eny amin'ny tambazotra serasera mankasitraka indrindra atrany asiana mpiavantsika rehetra e iaraka aminay antrano farany ianao mihaino ny fandarana amin'ny alalan'ny Real 94 FM marapany manokana ho amin'ity alina ity tsy adino isika mijery amin'ny alalan'ny page Facebook ny Real TV Madagasikara na ny eto Antananarivo na isika any amin'ny faritany isika any ampitandranomasina ihany koa tsy adino ny manokom-patanana antsika rehetrarehetra andriamatoa rana fisaon fidy a ankasako manokana ianao namaly ny antso satria ratsorona betsaka ny fitarainana mahakasika ny kotisy transport a fa eo ihany koa moa ny tsy maintsy resantsika mahakasika ity resaka hoe lalana zay tena mampitaraina maro a fa ny zaka ihany koa ny antso andreo mpampiasa ny lalana nareo fikambanany ampitondra fiara vaventy a ankasitrako aloha ianareo zany teo anivon'ny kotisy namaly an'izay fanasan'izay a mpafatsika amin'ny resaka ity tontolon'ny lalana eto Madagasikara ity ny fantaniako voalohany aloha ngambany dia raha ohatra ka miresaka tsika androany tamin'ny fotoanandro nanombohany zany atao hoe kotisy transport zany indrindra fa ho an'ny teto Antananarivo nanana ny atao hoe lanjany ny endriny ny lazany androany hoe manontany an'la tizia taona maromaro aty ariny ianao ve mbola mieritreritra fa mbola mitovy izay lanjany izay lazany izay fahamatorany izay androantsika miresaka eo voalohany indrindra aloha dia misaotra anao nanasa na Madagasikara ary faharoa isaorako ny lehibeko a zay nandefa teto a solotena anay raha ny momba ny kotisy manokana aloha no tantarainy eto a dia mety lavalava ny fotoana mety tsy tianana fotoana lava betsika satria tsara mampafantatrantsika mpanjifa aloha fa feno folo taona amin'ity taona itya ny kotisy transport folo taona zany zay arak'izay nytenenao zay a ny atsehatra teo amin'ny asa pitaterana azavaiko aloha satria ny kotisy a ndraindray dia tsy fantatro loatra hoe iny zany kotisy transport ny kotisy transport aloha dia ahitsiko ireo zay mieritreritra fa orinasa na société ny kotisy transport fa coopérative amin'ny maha coopérative zay a dia misy mpikambana maromaro zany coopérant fa misy a fotsiny kosa ireo mpitarika izay nanana an'le azo lazaina hoe inisiativa ho any amin'le hoe favononana ny tondra mankany amin'ny tsaratsara kokoa dia ao anatin'izay rehetrarehetra zay zany a zay aloha nanomboantsika azy mba hitovizan'ny hevitra tsara hoe kotisy a dia tsy orinasa tsy entreprise a fa coopérative dia tany ambolohany a tiako azavaina kely aloha zany amin'ny maha coopérative zay a dia nisy mpitarika izy ary ny mpitarika azy a dia efa tany amin'ny ataontsika hoe raha folo taona amin'izao zao ny kotisy transport a dimy ambin'ny folo taona talohany zany a dia efa nieritreritra ny seha-pitaterana ho amin'izao a iainantsika izao zany hoe makany amin'ny tsaratsara kokoa zany hoe tsy araky ny fieritreretan'ny olona hoe vao folo taona dia teo izy nanomboka fefa dimy ambin'ny folo taona talohany zay a no ireo mpitarika no efa nanieritreritra hoe anana amin'izany hoe tondra fanatsarana eo amin'ny seha-pitaterana zany hoe raha nanomboka zany tsika tany amin'ny folo taona lasa zay a dia hatramin'izao hitenenana izao raha tamin'izany any ny flôty folo e folo ny fiara nampiasaina tamin'izany fotoana zany no entin'ireo mpitarika ireo folo ny fiara ny entiny a amin'izao fotoana izao kosa tsara ihany satria rehefa miresaka mantsy a resaka statistika foana ny afahantsika mamaly hoe atraizaka atraiza fa tsy afaka ny teny mihitsy hoe mbola ohatriny ahoana izy zao refa ny mpijery no mahita sy mitsara an'izay fa ny anahy fotsiny zany any amin'ny statistika ny hitondrako azy hoe raha folo tsika tany ampiandohana nanomboana ny kotisy a amin'izao fotoana izao tsika efa manodidina any amin'ny 250 véhicule flôty zany tamin'izany fotoana zany ihany koa destination ray na roa nisy zany hoe majenga sy toamasina irery any zao tsika efa mananika amin'ny sandrahaka amin'ireo a provinsa teo aloha
manerana Madagasikara. Ni le atsika hoe resaka le fitaovana mantsy izay ary marina hoe tsena atao hoe maripandrefesana fa androany ianao le tena le crédibilité mihitsy fa miresaka ianao hoe kôtisy taloha dia ohatranyireny hoeny amin'ny seranam-piaramanidiny ireny androany mbola voatazona ve zay manoloana zavatra rehetrarehetra hosasantsika rehefa avy eo ny zavatra misy a fa amin'ny mampitantana anao fotsiny mbola crédible ve ny kôtisy Madagasikara androanytsika amin'ny resaka io atreto araka ny teniko teo foana teo zao resaka fitaovana le izy matoa ampitombona ny fitaovana tsy misy olona mihitsy ianao investissement a ka ampitombo fitaovana ka zavatra tsy mety na hoe zavatra tsy dia mandeha fa mba misy antony kely mampandeha kely azy ihany eo zany akory tsy midika hoe tonga lafatra fa nisy ny fihazahana araka ny teneniko teo ny resaka destination resaka zao tsika hoe ny mpandeha kôtiste amin'izany fotoana zany dia manodidina teo amin'ny 200-300 tany am-piandohana zany dia talatsak'izay ary nombre nisan'ny mpandeha amin'izao tsika miteny zao a efa matratratra any amin'ny 1 million latsaka kely a ny mpandeha kôtisy tsy midika zany hoe tena tonga lafatra mbola verikany satria nisan'ny vahoaka malagasy a eo amin'ny 26 million eo zany hoe maherikely mbola tsy ampy 4% akory ary raha ny sehapitatery ny eto Madagasikara ny aza diny fa ny 250 ny asapitaterana dia antanety avokoa zany hoe tafiditra ao anatin'ny ferroviaire dikan'izay a mbola raha reo malagasy 250 mpandeha taxi brosy ireo zany aho niteneniko teo a mbola azo lazaina hoe ambany dia ambany zay hoe 1 million latsaka kely zay kanefany a eo dia fahitantsika sady hoe misy ny fandrosoana ny eo amintsika mantsy a ny fomba fiteny nefa tsy dia fiteninay loatra ihany ny hoe misy zavatra tena sarotra manao zavatra tsy mora indrindra ny asa pitaterana no anisany hoa hoe asa tena somary sarotsarotra indrindra manahirandrirana indrindra mankasiraka ny zavatra misy dia zao be dibe le fitarainana talam-piandohana dia namanetraka an'izay ataontsika hoe matianina tanteraka ny kôtisy transport tatoato mialatsiny a ny fanesy manoto hivakana ny loza mpifamvozana ataonareo kôtisy transport raha miresakitsika an'ireo coopérative zay heveriko fa mbola ambany noho ny kalitao anareo zay izy raha tsorona dia matetika misy ny loza mpifamvozana adhevitra fa le kôtisy androany lasa matetim-piavy loatra le izy ka ny fanontaniako aloha dia hoe inona ny fanazavana homenareo ho an'ny mpanjifa satria raha miresakitsika natao hoe fitaterana mira aina izany inona ny fanazavana ho hitanareo arak'izay indrindra zay mahasarotra n'le asa pitaterana araka nyteneniko teny am-piandohana hoe sarotra le asa pitaterana satria izy io miankina amin'ny aina sy ny fitaovana noentina aloha zany malohana an'izay hoe loza mpifamoivozana izay a ny resaka loza mpifamoivozana aloha atreto ny fandrininy sehapitaterana rehetra tsy eto Madagasikara fa manerina an'izao tontolo izao a dia zany hoe zero accident zany na sehapitaterana an-dalambio na sehapitaterana an-tanety vo tamin'ny 28 avrila zao tsika nahita ny any ivelany zany kory tsy midika hoe akatahaka ny any ivelany na hoe jery mombany hoe ahoany any fa mba mijery kely any tena ireny le loza mpifamoivozana fiaran-dalambi tany grèce ireny a nafatesana olona maro dia maro loza zany a io misy foana fa ny fanafoana anazy zay ny tena tanjona indrindra sy ny hoe ahoana ny tsisiny mihitsy dia ny olona anankiray a amin'ny resaka sehapitaterana ny zavatra atao amin'ny olona anankiray mantsy tsy hoe mitondra azy fotsiny fa voalohany aloha ina ny atao hoe transport ny fitaterana olona dia zao no mpiaingana dia efa voaray izy zay zany le toerana ny toerana fandraisana aloha zany a mila voatazona tsara ny qualité de service eo ihany koa ny fampiakarana azy ao anaty fiara ary ny fitondrana azy eny an-dalana ary ny fahatongavany any amin'ny toerana zay tiano aleha zay ny andraikitry ny mpitatitra ka ao anatin'izay rehetra zay loza mpifamovozany resaka tsika averiko foana ihany fa resaka statistika foana no resantsika ny resaka kely any tany ivelany teo fa iresaka kosa eto Madagasikara teto Madagasikara raha ohatra ka tao anatin'ny taona iray a ho an'ny kôtisy manokana dia azo lazaina hoe teo amin'ny taona iray a dia efatra ambin'ny folo na 14 teo ny accident zany hoe io accident io a ny sisy amin'io dia non responsable zany hoe avy any ivelany foana tiako tenenina zany hoe sur le 250 véhicule miodina amina 9000 km par mois ny ataon'ny fiara iray eo eo zany raha ohatra zany o anatin'ny volana iray a dia matratra
amina milion de kilometri în total la îngeu, fita îngeu fiara ireu. De, au anat în zile trei, trei arat zile. Țică, zana statistică, au anat în irtona, misi în zaiue, trangă în zaia, s-a încurțum, tică, eu m-am mai vân. Fi familieză, ca mihinția, manen, araxiazul atau, s-a tia zatin. În familie ne, s-a zis o mană na formațion, isa chiernar trois fois par semaine, na, zai nangalana expert avant nivel, ma piufana de șoferă ireu, avant nivel se vetotura, na, misi ni, malagaz se vetotura, misi ni, avant nivel, na, ma piufana de joa, familie na ireu. Trois fois par semaine, au anat nierton. A piufan, zan, ochune, zan, ca nietran, mi zan, e penarna, nina niatun, desa ca comportement, se ni fitun, na fiar, se ci, eu le zava mis. Fan desa ca accident, desa anote, mă livire, na, quel fara, na, dezo. Ni accident, lua, manera tan de mis fon. Fan fan in anas, ni, ci si mit, sa in tanzo. Nefane, un parametre, sa va de lu, un parametre amatunga, lizia, de misi, sa va jamar mar. Fulua ne lura, iten, cica, tia, eu ni resaca eta de rut, etom tic, resaca lalan. Ni resaca lalana, razeretic, am zofton izaua, lalana zenatoa, ne natan, ne atan fitoa, lasa toa, ni facem bifula, don rumifula, am zofton izaua, dem tira ca fatig, zan, de trei ani, eu cu ni obstacla marsa mea, se lu parametra na crai. Ca ce mi si ramplasonga? Rauet, zot, zic, uet, rauet, Thomas, au numele mea metana ramplasonga, tava Thomas, nu vola zanke de șarșa, fa plus de 400 km mai ieri, nu tu knisen zeia, dubla șofer, zei. Ca excepțional, mesură excepțional. Cara de fit, mi-am tumbat în caii de șarșă, fă în la sadă, în livața ambiful, te ți mi-am mesură excepțional, avei, a pierdut, să ți se ia ambarat, că voi matian nu mă tândis. Ni se întâlne cu fonave, ni resa ca familina, ni resa ca să pitatera, na, te iziuți, te azot, o ambulata pe celoc, fare va tina midna, e ni futene non tina mai tazi, urjan zoa, resa ca accident, resa ți gătuia, ni virena ți gătuia. Natona izoa, izay tompona andraikitra mihintsy mandeha manao manampy manao control inopine eny amin'ny lalana amin'ny ataontsika any amin'ny voamaraina be any amin'ny telo maraina amin'ny roa maraina amin'ny lalam-pirenena rehetra izay fantatray hoe tokony hisy an'izay hoe fitsiriana izay inona ny ataonay mankahirandreo chauffeur mitondra zavatra mba ho azon'ny chauffeur tsakotsakoana sy ny ohatrohatra zany a ny ataonay amin'izay zany a mba hoe mampirisiky satria azadino fa mafy le asa pitaterana na ny asan'ny mpamily arange mafy ny asa mpamily satria azadino fa miaritory mitondra fiara e nefa ny eto amintsika efa zay mihitsy aloha zany ny zava-misy eto amintsika no le fotoana sy le zava-misy a iainantsika dia ny akamaroan'ny fiara rehetra dia mandeha alina avokoa dikan'izay a araka ny teneko teo hoe zay nefa zavatra anisany ataonay fa mety mahatonga ihany koa fa atreto aloha ny tao aminay mbola tsy nisy hoe resaka materiel no nahatonga an'le lozam-pifamoivoizana fa presque zay foana hoe na eny amin'ny lalana na ny avy amin'ny mpamily satria ny mpamily any araka ny teneniko teo na dia misy ary zany formation zay avoakanay a isan-kerinandro zany mandritra ny taona iray zany fa tsy hoe mandalo a dia taiza olona tsy mora e fa de hoe non responsable angamba ny tsolo anazy ireo zany hoe raha ohatra ka avy amin'ny mpamily ve izy dia tsy non responsable mazava be hoe fiara nandona ny kotisa zay le zany hoe avy any ivelany mihitsy le loza zany hoe presque ny tsasany latsaka kely a nandona fiara daholo le izy moa nampatonga tsika lasa andresaka mihitsy satria lasa mifanesy loatra zany le izy ao anatin'le izy a ary tsy tiany amin'ny materiel moa iny azo amboarina fa ny aina iny tsy afaka averina na amidy a ao anatin'le izy ka zay mampatonga tsika entitra zany ao anatin'le fanazavana omena an'le vahoaka zany ao anatin'le izy zay zany ray fa ny faharoa ihany koa dia andresaka ampanina lasa matetika be ihany koa ny kotisy ka anisan'ny rehare tamin'ny fotoanandro indrindra fa reto sprinter ny cafetera maro samihafa anisan'ny nanana an'izany nanomboka an'izany ny kotisy transport androany matlava eny an-dalana ny kotisy transport le fanazavana avy aminareo le fiara ve efa tsy alehany sa le piesy no tsy izy sa inona no mety ho fanazavana zany hoentina ao anatin'izay zavatra zay rehetrarehetra ihany dia misy zavatra iankinany foana raha ohatra aloha ka ny anay atao amin'ny kotisy transport manokana vo tonga io fiara io araka ny teneko teo raha tantaraina hatramin'ny voalohany mety tsy lany eto ny fotoanantsika ny zavatra efa atao zany akory tsy midika hoe anamariteny izahay na hoe hiteny hoe inona zavatra tokony anamafisana zany fa milaza fotsiny hoe raha ny fiara vo tonga dia tsy maintsy mandalo entretien a zay vo afaka miondrana
mandray ny fiangana indray efa izay mitsy ny fitsipika apetraka apetraka ireo mpikambana ao anatin'ny groupe fotonga tia fiobe io fotonga tia fiobe sa ohatra izany manao tamatavy izao a toa masina izany mandroso de miverina izay vao autorité sa vao tonga toa masina dia ole mandeha entre mandroso miverina aloha izany mazava satria ny anantsika ny entretientsika mbola focalisé eto Antananarivo daholo aloha izany izay zavatra izay de ao anatin'izay rehetrarehetra izay misy any am'tambazotra any misy tiako zay a tsy fantatra hoe izany namorona an'le izy fa mba teneniko kely ety any tsy mampanina angamba amitena zay mpiala hoe exact compagnie zay fa mahafinaritra tsy fantatra io olo io a fa ny zavatra ataony a na de ny entretien anay zay raha tsy mamoaka de izy mamoaka azy any anaty facebook any hoe zao ny ataony kotisy zay tsy mahafantatra zay tsy manily an'izany anaty tambazotra serasera mihitsy a ohatra ohatran'izay le tiako tenena hoe ny olona efa mahatsapa hoe zao le efa ezaka sy le zavatra atao fa araka ny teneniko foana hoe sarotsarotra ihany ny asapitaterana dia efa miezaka ihany ny tompona andraikitra ary miezaka foana makany amin'ny fanatsarana iresaka moana teo resaka entretien ny zavatra mety hoe tsy dia fantatry ny olona roatra izay manana an'ilay antsoina hoe alpa io alpa io a dia io no manafatra ny piesy avy any eropa zany a ho ampiasaina amin'ireo fiara ireo elanay amin'izay le hoe mpanina bet moa fiantsoinay azy loatrany hoe tsy tokony hampanina nefa mpanina zay kosa aloha zavatra tena hoe tsy tokony ho izy mihitsy a de ireo piesy tena ara-dalàna no maka amin'ny fiara zany ireo marika eropeana ireo fa ao anatin'izay any koa ny resaka lubrifiant ny lubrifiant a azadino fa atreto mantsy a zay foana le amintsika zany hoe indraindray mety hoe misy manenjika kely ihany kanefany a mba afaka mba miteny kely koa zay hoe ny malagasy voalohany a manafatra lubrifiant eto Madagasikara manana autorisation ara-dalàna tsara dia ny groupe alpa na ny eo amin'ny kotis zany zany hoe ny menaka zay ampiasainay a dia izay ihany manafatra azy ny antony ilana amin'le osoka sy le zavatra tsy izy be dehibe indrindra reo piesy zay avao tsinananao a tonga eto Madagasikara mora simba ary ny tena marina ny rehefa piesy zay tena ara-dalàna no afaranao a dia anao ihany no vory efa avy eo ohatra hoe plaquette de frein ohatra ny afaranao a dia tsy araky ny kilometrage vitany akory dia ireny anisany miteradoza ho an'ny fiara dia zay mahatonga anay a miezaka na tonga ny hoe anafoana ny mpanina ihany koa satria efa izahay mihitsy no manafatra ny piesy a zay ampiasainay ho an'ireo kojakoja fiarakodia ireo zany iterakolo ihany ny piesy iny rehefa avy eo fa raha miresaka an'le ompanina zany tsika ela loatra le client le mpanjifa eny an-dalana mantsy ohatra ny ahoana zany ny fanatsarana zao nefa noentinareo mahakasika an'izay le ampany zay satria misy olona zao eny an-dalana eny zany efa manahora maromaro mba tsy ilazako hoe misy maharitra efa ho ataontsika hoe eninora fitora ho anatin'izay rehetrarehetra zay ohatra ny ahoana zany no ianticipe ny cotis transport an'izay le trango zay zany zavatra teneko zany fitahina an'le mpanjifa ka afatsika amin'nyresaka avy eo zany ndretra arakaraka le trajet aloha zany ny zavatra efa ataonay zany am'izao fotoana zao a ohatra hitenytsika fianaratsoa sy morondava zay misy anisy anatra plus dia efa miezaka izahay mametraka misy ny atsirabe zay misy ny sotraté de mazava ho azy a rehefa akaiky le toerana dia afaka le ao atsirabe afaka mamonjy am'izay mpanina amin'iny faritra ataontsika hoe ambositra sy akaikaiky mandotsy ny ohatrohatra zany iny zany zay aloha zany ny zavatra aingana efa ataonay zany mametraka agence amin'ireo toerana zay afahana hoe mifamonjy satria azadiny fa ny fiara tonga eto amintsika mbola raha malala ihany eo koa moa na dia eo araha ny fiara hoe raitra tonga eto a le état de route eto amintsika mbola manahirana be dia zay zavatra zay mbola horesantsika moa rehefazay zany mahatonga an'le hoe figerenan'le mpanina aloha zany a dia fametrahanan'ireo fiara agence akaikaiky kokoa fa eo koa nge misy fotoana homena safidy ny mpandeha ohatra itentsika ohatrany hoe makany dego zao a zay rahana amin'ny anjara trans exact dia lava de lava le trajet satria 1200 kilometre dia mieritreritra any aoriana any a raha ohatra ka mba misy agence ao ambilobe sy ambanja ary antsoi a de mba aingakaingana koa l'intervention fa ndraindray koa le mpanjifa homena safidy ihany raha ohatra ka hoe eo ambondromamy ve no mpanina ohatra ny avany dego de mena safidy izy hoe iandry fiara ve avy any a magenga
omena ora hoe afaka adiny nefatra na adiny dimy vao tonga eto ny fiara na inona no afahana mifanampy ao anatin'le izy ohatra ohatra izany mety mataraiky satria ny fiara ange rehefa misy mpanina tsy hoe tonga dia efa misy mpamily vonina ao raha arakarak'la toerany ary eto an-tanà izy mety possible misy mpamily vonina fa raha ohatra izay teneniko izay eo antsoa izy mipanina dia tsy maintsy miandry avy any Majunga na miandry avy any Diego ohatra ohatran'izay zany le anisan'le hoe maato araiky kely zay elantsiny ampanjifa moa ary reny mpanina reny tsy hoe mpanina bety averiko tsara ny mpanina bety hoe tandrevaky ny mekanisiena tandrevaky ny andra fa tena hita mihitsy hoe le noho le zava-misy satria joboka rano le fiara noho ny lalana dia efa maty ny exekteur sy ny sisa dia zay anisany miteraka mandeha anao a manitsaka ino tizy teo lavaka misy vato marantra zany vaky ny pneu tsy mandeha kelikely ndray vaky ndray mpneu rehefa vaky pneu indro anao dia efa zay zany aloha dia miandro fotoana ndray ohatra ohatran'izay zany le noho le zava-misy eto amintsika zany tena hitako hoe manahirana ala izy ataoko toy ny tserirera sy asa kely any ty dga satria ty moa tena hoe fiaina manokana anareo tsy tena tokony horesana amina haino manjery sy fandarana sala mitony fa alefaka ihany loha satria fanararoatra izy ty ndray tena va mipiasa anareo mihitsiny manao tsinotsinona piasa nareo a ohatrany hoe satria misy olona mamoaka atrany amin'ny tambazotra sirasira zany le ady vilany raha tsoroko le izy ka matoa mivoakany moa zany dia everiko fa azo resana eto amin'ity fandarany ity zay manao tsinotsinona piasa manambany piasa mandroka piasa tampoka tsy manaja ny lalàna mifihan'ny asa ny amin'ny priavisy maro samihafa zay mety ho fanazavana to zao aloha ny amin'ny resaka asa zay ma coopérative aloha coopérative ny cotisy a za kosa aloha samy teny eto nantenako miresaka aminao zao ary za tsy teny zavatra tsy misy fa ny zavatra misy ny resahako iza moa ty za ty za ny asako teo aloha dia analyste programmeur zany hoe développeur teo aloha rehefa hitan'le namorona ny cotisy a ny traikefakely mbanana ny tena dia nalainy zany hoe simple technicien ny tenako tany aloha dia zao lasa tantana sady actionnaire ny tenako aloha fantatro a dikan'izay a le mpitantana kotisy tena mitsinjy olona mihitsy na izah fotsiny a raha-panetretena ka ireo zany efa kadra romantsy fa ny tsika tena aoizako amzay le vahatra otrizako amin'izay za zao zay mifantatro misy koa ao a simple mécanicien mpanao vidange ny asany mialatsia manonona an'izay zavatra e mba fantatra hoe mianana fiara firy izy amin'izao fotoana izao lasa actionnaire ao amin'ny kotisy zay nyteneniko hoe le coopérative kotisy a mpikambana maromaro misy piasa hafa koa ao a lasa actionnaira piasa ataoko hoe tao anatin'ny efa taona telo taona teo a lasa actionnaira ary mipiasa tamin'ny tany am-piandohana efa nazavaiko teo hoe raha folo ny fiara zany hoe manodidididina ny roapolo teo mipiasa tamin'izany fotoana ary miampin'ny chauffeur sy ny sisa roapolo teo zay ny fetomboana zao tsika efa any amin'ny 300 personne io moa sonjo ray loasa tsy ilozan'izay amarara sy mety hoe ny sasany koa nge azadino gasikara namana fenisova zay le tsika gasy a mialatsindra aminao hoe gasy moa zany fa ny tena malagasy a fa rehefa hitra amina toerana boaty anankiray ngeza anankiray inona ny bizinao zany ny ao anatin'ny sainda de rehefa tsy mety amin'le bizina dia eo amin'izay izy manaratsy ny sisa zay moa tsy hidirako zay fanaratsiny zay fa le hoe averiko tsara any raha misy ny tena hoe orinasa mbola tsy nahita aloha zaha hoe mpiasa tsotra de lasa actionnaire amina setrangezabe ohatra n'io iainana io tsy misy lehibe ao aminay mavita an'izany ary maro izy ao tsy ray a zaho tsy hanona anaran'olona fa maro izy ao a mpiasa tsotra simple ino tizy teo mpikirakira outillage kely ry a toko hoe outillage kely a lasa manana fiara de lasa mampiasa fiara ao aminay de lasa actionnaira za ngamba faratapiny raha hoe fijerena maolona tsy misimihitsy hoe manao an'izany izay zao zao ny cv ao amiko ao mahafantatra hoe firy ny cv ao amiko ao mitady asa mba tsy tenenako foana dia plus ny 1500 cv ao amiko ao mitady asa daholo ary firy ny olona mandeha fa aty amiko hoe mba hijereo asa mb dosa hoe raha ohatra ka hoe misy an'izany ve dia isy cv be dehibe ve ho tonga aminao fa tsy foana ngamba tsisy mpiasa mihitra ntsony amiko tisy manamana ny lafiny maolona mba manaraka ny finitra mba sosti sknapsa ohatraohatra zany le tiako resahna eo am'le maolona le sosialy mihitsy ny ahoany zany ohatrany hoe mandroaka piasa tamika tsisy misy préavi ohatraohatra zany manao hoany zany zavatra any ny eo amin'ny asa aloha a misy ny lalàna ny asa misy ny fiheny asa misy ny discipline misehitry ny asa ary misy koa ny antsony hoe gris de sanction eo amin'ny sehitry ny asa na managasikara fenisoa raha olona mety amin'ny orinasa sy mahomby zany
tsy normal mihitsy ny mpampiasa rehetra ny tsy mety amiko ianao nefa mahomby sy miasa tsara. Fa olona manao tsy fanjariana ve? De mialokaloko any ambanin'inona izy rehefa feo. Zay ve no tazoma ao anatin'ny sehatrina azy? Mihina fa tsisy tompona orinasa anao zany. Fa rehefa tena mahomby ianao, ianao zao a tokanao eto aloha androany, tena mahomby ianao amin'ity sehatriny azy ity. Tena zany teny ianao fa sambatra ny orinasa anareo manana anao. De ohatrohatran'izay koa ilay izy fa tsy hoe tsorony tsy vidiny eo de tsy mihinana zany a raha olona mampandroso ny orinasa zany tsy mihinana zany. De araka ny tenenko teo hoe ny faratapony a amin'ny sehatry ny asa de lasa raha mpiasa tsotra lasa actionnaire. Aza miresaka zavatra akoatran'izay fa zay ny tena faratapony. Ny akoatran'izay mety blabla e zao fa ny hoe mpiasa tsotra de lasa actionnaire. Aiza reo olona misy an'izany eratany? Ao aminay misy an'izany. Misy anarana mandehibe hoe alain côtisy. Tsy fanananolotokana ve zany le côtisy raha zay le fanazavanao zay? Sa fanananolotokana ny côtisy transport androanitsika miresaka? Côtisy transport averiko tsara ihany fa coopérative. Ao a le namorona azy fotsiny ihany nanana initiative hoe ndao anao an'izao biby tsisy lohany aloha a tsy mandeha de misy mpitariky averiko tsara ihany ahitsy ny rehetrarehetra mpitarika fa misy 80 izahay a ny actionnaire ao. Fa misy manana an'le majoritaire ny ohatra ny asa rehetrarehetra ihany ohatra ny rehetrarehetra ihany ke fa tiako teny ianao zany hoe tsy mai rehefa tsisy mpitarika kosa de mety samy manao zay tiany atao. Tsy marina zany ny filazana fa fananan'olotokana ny côtisy zay le tiako antrenao. Atreto a tsy marina fa coopérative i côtisy transport zany hoe an'olona maromaro ary ty isaky adiniko côtisy any hoe anakiroa ihany ny trajetny averiko tsara ihany Mahajanga ny destination sy Toamasina irery ihany fa ny akoatran'izay a hoany diko zao de misy ny anjara trans exact zay ny fiaran'la coopérative ny miasa ao. Averiko tsara tsisy any côtisy na ray ary tsisy any lentinonina teo na ray ary ohatra zao a Morondava Sonatra plus sy Fianarantsoa any Sonatra plus ange ny fiara-miasa ao e. Ohatra zao dia Tuliara vao nisokatra farany teo de misy ny trans besady tsara di miaraka amin'ny Sonatra plus anazareo ny fiara ao. Ohatra koa ambatondrazaka zao de misy any trans couple sy anjara trans anzareo ny fiara ao afaka jerena tsara zany. De misy koa reo destination Atsirabe Sotrate samy manana fiara zay le teneniko hoe tsy olotokana ilay a côtisy transport fa ny olona mantsy a le amintsika gasa ny tena hitako mihitsy hoe manahirany. Za zao raha iza io mba fananana gasy a areto a te hiteny ny sehampitaterana sisa ny tena orinasa malagasy mahadiodio. Mijery avy ianao orinasa rehetrarehetra akoatr'zay efa misy ny akoatr'zay a tsy hoe manana vahiny akory a tena marina zany resako zany fa ny sehampitaterana de sehampitaterana mety hoe misy zavatra tsy mety atao fa zay le hoe kritika constructive zany hoe ahitsy tsy mety fa sehampitaterana efa sarotra ny mahazo azy ny lalana efa mahazo azy ny vidina entana efa mahazo azy ny fahoriana mahazo ny sehampitaterana itsika mpanjifa tokony anareo sisa mba antena anay nareo mpanjifa sisa mba hampahery anay. Zanatra zany izy anefa ny antony resako an'izany le moko fotoana zao de ararotana le miresaka kely an'le côtisy sika satria efa ety any ianao tsika tena tonga hatramin'izany hoe ny tompony côtisy de nanankarina tampoka fa mitetezamita raha manisan'le folo taona ho ankalazaina amin'ity tokoa tsika dia tafiditra ao anatiny tetezamita tsara ny nanomboan'le côtisy transport raha zany zavatra zany a zay zany ilana fanazavana mahitsy e tsika tsy hanenjy koa leto a fa hoe omeo fanazavana paraka ny fandarantsika anoany. Ia averiko tsara any a le namorona le nanana hevitra tsara zany a le fampandrosoana ny resaka côtisy a de efa zay ny teneniko tany am-piandohana de efa nyteny an'izay raha tadidinao tsara hoe 50 taona talohan'izany izy a nefa nanao ny atsehitra ny asa-pitaterana suburbain sy urbain efa mpamatsy fiara amin'ireo a mpanao zotra nasionaly tamin'izany mbola andro ny Mazda azo andro ny Toyota de efa mpamatsy hoa averiko tsara mpamatsy fiara ary mpamatsy fiara ho andreo a mpiatsehatra amin'ny sehatry ny taxi be teto amin'ny vilitsy izy tsy mahafantatra zany e nanana eritreritra izy hoe raha ity asa-pitatera ary misy asa-pitaterana zotra suburbain ngeto tany ireo fantatry ndrehetra zany maka amin'iny kady kely lafiny e tsara ngezany zotra zany taloha e nafinaritra nady amin'izany tadidiko tsara
Rehefa andeho any anala maintsy ary aloha dia mandeha amin'io zotra anankiray fa hoe ty tena tsy mijanjanona matetika tsy vody azo sisasisa nanana inisiativa mihitsy izy efa folo taona dimy folo taona talohany zany resahana côti zany nefa nanana inisiativa izy ary ny ray aman-dreny raha ohatra ka iresaka momba an'izay ako nge dia efa transporteur hatramin'ny ainany e tany amin'iny loatra mangoro iny e tsika an'izay tsy afaky nite mihitsy zany ianao hoe tany amin'ny telopolo taona mahery lasy izy zany dia efa nanao ny asa pitaterana dimy ambin'ny folo taona talohan'ny côtisy izy a mihoatra an'izany ary dia efa nanao ny asa pitaterana fa la côtisy natombony hoe ndao ty ho atsaraina ary zay la tokony hipetrahantsika tsika mpanjifa sy mpandeha hoe manana hevitra tsara ty olo ty a dia inona ny azo anoanana azy amin'izao fotoana izao manahoana zany zao io olombelona io tsika miresaka io manahoanaona moa zany manahoana sy manahoana fipetrany milamima tsara zao izy amin'izao tsika miresaka zao matoa zany mbola mijory eto ary zay nisorako azy naniraka teto lafa piresaka zay aloha nyngiako teto dia nitsotra anao anay izy vavaka ho ay izy hoe vavaka ho anao tsy maintsy resantsika kely zay satria misy resaka mandeha ihany zany ny olona mantsy a dia hoe mitady maniry zay mihitsy ngamba maniry anao monopôle ny transport terrestre eto amin'ny tanàna eto Madagasikara ianareo ary zay no mahatonga andreny ady hevitra hatrany amin'ny resaka ito moa tsisy idiran'ny garamaki andotapenaka fa nisy fotoana ny voka mihitsy zany resaka zany io ihany koa hatramin'ny teny amboimanambola moa izy io zao mihitsiko hatramin'izao a dia ohatra ny hoe tianareo giazana daholo izy ka zay le hoe monopôle zay mihitsy ary tsy hafahan'ny hafa zay gasy mitovy aminareo ihany hiaraka hiazakazaka ao anatin'la tontolo toko misy ranabavy zay ao anaty tambajotra serasera ao amin'ny clin de eo a dia za maingavy anao ranabavy tongavy eto Madagasikara dia manaova investissement amin'ny asapitaterana ina ny asapitaterana vidina fiara anankiray zao raha itentsika ohatrany hoe phase 4 na 5 a dia any hoany amin'ny 300 million d'ariary andry vidiny anankiray 300 million d'ariary dia alefaso a hoentin'ny mpamily mandeha eny fotsiny a dia aza siana discipline aza siana contrôle fa alefa fotsiny eny a zay zavatra izay tiako tenenina amin'izany a lasa pitaterana ho a tsy vitan'ny vava ary zay mampirisika mihitsy zay afaka manao a dia manao ary malalaka ny ny asa pitaterana tsy voafe araka nyteneniko teo hoe mbola malagasy zato isanjatony aho fa fotsiny aoka ho maty anina rehefa manao dia manao mihoatra lavitra noho n'le vitan'le teo aloha zay ny tena tsara zany ny tena fifaninanana tsy mbola nisy mihitsy ato lalàna mandrara misy an'le 44-13 iny any afaka efa ndresantsika sianao teto zay tadidiko meko anao zay noty zay hoe na ianao zao ara gasikara fenosoka hanokatra garo tera prive ao atokontaninao a dia azo atao tsara fa manaraka an'le lalàna fotsiny tsy misimihitsy zany atoka hoe hosakana niza nga izy afaka manakana an'izany nga izy nanao le lalàna afaka manao daholo ny rehetra fa araka ny teneniko teo hoe mba manao zavatra tsara noho ny vitany zay zao ny tena mba faniriana hoe raha misy mba mahavita dia manaova tsara dia mba hitantsika eo zay ny tena tsara dia amin'izay mba maka ny tombony amin'izany any gasikara fenosoa lasa mia tsara le asapitaterana eny tsy ho possible mihitsy hoe avitanao ny monopolisation ana iny ity sy apitaterana averiko tsara any fa misy nyvoaka malagasy 26 million mbola voatatitry ny client côti satria to mbola 1 million latsaka mbola misy firy zany no taterina tsy possible zany fa fotsiny hoe mitarika andrehetra anao ntsara ary azadiny fa atao anatin'izay folo taona izay any hoe misy ireo garotera prive maromaro e ary averiko tsara any hoe service plus service plus ty moa masomary manahina indrandray satria ndresaka tamiko président be eto amiko patany no amy président ragaby zay ray aman-dreny be eo amin'ny asapitaterana zay mbola manoro anay sy mitantana anay mandrakariva zao ny teneniny anahako za leso izy mialatsiny ary zao mihitsy le fomba fiteniny a za leso izy izy tany amorondava ny teny anao ka ny service plus io namoronako an'io zao ty be deibe ny service plus ary tena plus marina av eo izy izy zay mihitsy ny teneniny anahy tsy manina raha miteny an'izany fa mba tiako tenenina hoe reny olona reny zao a dia ao anatiny manohana sy manampy amin'izao asapitaterana makany afanatsarana izao ataontsika angamba raha misy ray aman-dreny be amin'ny siapitaterana zany président ragaby zany a mialatsiana noho nanaran'olona ako président be ny antony fantany hoe ato lelaty lalalina tena tsara ti ny tena fampandrosoana makany amin'ny fandrosoana amin'ny asapitaterana fa tsy resaka hoe monopôle zany
mifarimbonao daholo ary misy président maromaro ao a tsikaiza mieritreritra hoe olotsotra ny tena mpikambanao anatin'ny côtis transport misy président maro ao président na coopérative dikan'izay tsy mitombina izany resaka rehetra izany zanynatrany izy anefa tsy maintsy jerina kely zany hoe ohatra ny ahoana zany le resaka le fandraisanao kely teo manko le resaka pisy fotsiny tia komba azavainao kely hoe nareo zany ve manafatra mivantana mihitsiny dia ampiasainareo ihany zany hoe tsy mividy andreo pisy eto zany pisy vaovao ve le afaranao sa bonne occasion ihany ko sy ohatraohatra ny ahoana le ny pisy afarantsika aloha dia pisy vaovao avy any eropa allemand sy avy any allemagne dikan'izay ny antony a mba hitsonjovana foana ny mpanjifa hoe isiny le fatarana moa zany a raha hoe mipetraka io fiara io a dia ho taraiky mbola hitady a piesy ny ampitsoniny zay vao mety ho vita le fiara zay zavatra anakiray fa ny tena risika ao anatin'le izy a efiarahamalala ny piesy tsy ara-dalàna eto madagasikara amin'izao fotoana izao dia mitera-doza izy ireny dia risika be zay no mahatonga anay hoe ny mpitarika hoe tsy maintsy manafatra isika mba elana amin'izay a osoka zay feno mameno ny tanàna izay satria azo adiny fa efa nyteneniko teo ihany hoe maty antoko amin'ireny any dia voalohany aloha enao tompona fiara ihany a sy ny mpanjifa zay ny fatiantoko ateraka ireny hoe piesy ataontsika hoe plaquette de france ny piesy de rechange tsy ara-dalàna zay mitobaka eto madagasikara ireny zay angatahnay moa no mba hisiana contrôle ho an'izy ireny satria tena mitera-doza ho an'ny mpandeha izy ireny a indraindray eny ary mazava tsara igny zay ngamba ny makasika ny côtis miaratsiny loa zava sy maintsy manararotra kely a ny amin'ny fahatongavanao eto ny tena tanjotsika dia ity le resaka lalany ity aloha manahoana aloha zany ny sehetry ny asanareo zany ao anatiny amin'izao fotoana zao afaka manome karazana situation sy zavatra tena iainanareo mihitsy ny ve nareo a ao anatin'ity resaka lalany ity inona marina ny tena zavatra misy eny an-dalana iny indrindra reny lalam-pireneny reny a androany tsika amin'ny resaka io a inona nataontsika hoe impact na voka-dratsiny any amin'ny asanareo tompoka ny resaka lalana aloha dia tena manahirina ny tantara azy eto amintsika zany amin'izao fotoana izao ny lalana eto amintsika dia 49,250 km zay ny alavirany lalana misy eto madagasikara ny akamaroany io ny arainina rehetra akoatra ny arainy 44 zay efa hitantsika hoe mandara-pavitana sy ny mandeha faratsio iny a dia efa sedra olana ny siapitaterana ary io anaovana iantso avy foana zany hoe mba tokony ho jerena akaiky a fa ny fiakaran'ny vitsolika efa ny rahantsika mahita teo a zay nanahirana dia zao ny etahany lalana indray a mbola tena hoe manimba zavatra be dehibe zany le izy na resaka fotoana io na resaka fiara mihitsy a dia tena hoe moramora simba kokoa zany le fiara satria ireny fiara ireny e tsy natao amin'ny etana lalana sala amin'izao hoe fa hafa mihitsy ny lalana tokony andehanan'ireny fiara ireny dia lasa miteraka fatiantoka eo amin'ny seha-pitaterana le izy inavy no mety hoetriny hoe olana zany nateraka le faratsinny lalana zany inona zany zao miperta ho an'ny raha hoan'ny côtis fotsiny resaka io a ny tena hoe fatiantoka tena atsapan'ny mpitantana zany hoe miteraka fatiantoko ty faratsin-dalana ity afaka manome ohatra exacta io nahatra amina rechety ary azonao afaka manome fampitahana ve anao miresaka insécurité afaka manome fampitahana ve anao miresaka usurana fiara afaka manome fampitahana ve anao zany zavatra rsa ny resaka usure aloha zany a dia eo miresaka consommable consommable aloha zany de tentsika ohatrany hoe plaquette de frein pneu disque de frein disque d'embrayage sy ny sisa sy ny sisa ireny a lasa simba milohan'ny fotoana reny plateau ireny simba milohan'ny fotoana ny resaka ino ty pont a sy ny sisa tena tsy ho voatanisy eto e fa maro ny zavatra mora simba aingana vokatry la lalana inona mahatonga zay le rano ny rano a sy ny le vato any anatin'le lavaka zay rahantsika mahita reny dia eo ihany koa simba milohan'ny fotoana le fiara fa le fahatarano fotoana zany hoe araka ny teneko efa teny ampiandohana ny teny hoe raha ohatra ka nataontsika adiny fito a lasa adin'ny 20 amin'izao fotoana izao vao tonga any amina toerana anakiray adin'ny 20 taloha lasa ataontsika adin'ny 4 enina ambin'ny folo ohatra ny diego manokana zao dia raha ohatra ka nataontsika izy hoe 27 heures de route izy tany aloha dia zao fa matratratrany amin'ny 40 mahery kely eo
Amzao fotoana izao izany hoe tena miteraka fatiantoka na ho an'ny lempanjifa izany fatiantoka satria lany eny an-dalana lasa mitombony fandaniana eny an-dalana mitombo koa ny fotoana tokony avitana zavatra hafa lany eny eny am-pandianana le fotoana manahoana ny resaka tany mpanjifa nefa tsy misy akony ve manolona izay lavitra le fotoana atreto aloha izany tao aorianan'ny COVID nisy ny fihenana kely fihenana mihitsy moa izany tao anatin'izay ihany koa ny mety hoe ny fahefamividin'ny olona mihitsy amin'izao fotoana izao moa vao mieritreritra an'le lalana ihany koa ratsy tena misy antony teny hoe tsy maintsy tena tsy maintsy a zay vao tena hoe mandeha ny mpanjifa eto manararoatra kely iverina kely amin'le kôtisy fa saika adinoko a tsika resaka sécurité moa ny resahana dia misy ny GPS a zay a irahana amin'ireo prestatera hafa izay efa nipetraka amin'ny fiara fa atsika milimite ny vitesse isorohana ny loza ihany koa aloha zay zavatra zay sy ny resaka sécurité dia ny réservation en ligne tsy adino a misy ny application mobile zay a atreto aloha mbola fiable tsara sy ny en ligne zay mbola anisany kôtisy no mitarika ny manao an'izany ary eto koa ny resaka antso taribitsy vao resaka ao teo taloha ny olona mitaraina ny olona miresaka antso taribia fa amin'izao fotoana izao tsika efa mba manana an'ilay antsoina hoe call center dia efa mba miezaka kosa amin'izay ley fanatsarana miresaka fandraisana amin'ny antso taribia izay ary aoriana kely eo koa dia mampafantarina antsika sahady fa ho avy koa ny réservation a sur facebook zany hoe anaty facebook ianao a dia efa vitanao ny réservation anao dia ampitainay aminareo a amin'ny tambazotra tserasera eny ihany hoe roviana manomboka izay fa efa eo an-dalana mpanomanana an'izay izaohatratranao na fofiasa amin'izay le call center sy ny call center moa zany mazava azy antso misy agent maromaro a dia afaka mandray antso en simultané zany hoe possible zany a olona folo ndray miditra tonga dia voaray minimum mazava tsara mihitsiny ny zavatra anakiraha ihany tsora ohatra ka miresaka n'ilay olana zany tsika amin'izao a manahoana ny resaka insécurité sy ny sana amin'izany a par rapport n'ile lalana ratsy sy ny zavatra misy ita ny resaka insécurité aloha a atreto a zay isaoranay io tsy ny cotise transport any fa ny seapitaterana rehetra isaorana ny eo anivon'ny gendarmerie pirenena zay miara-miasa aminay ary mbola resantsika zay rehefa avy eo ihina ny sosikevitra hoentsika mankany amin'ny fanatsarana amin'izay resaka fifandraisana amin'ny fanjakana izay fa dia mifandray aminay matetika izy ireo amin'ny alalan'ny groupe whatsapp dia mampita vaovao tsy tapaka aminay ry zareo ary zay koa mampita vaovao a tsy tapaka ho andry zareo ary efa soritiko sahady hoe zany angeny tokony ataon'ny fanjakana ny mpitatitra ny no maso hoe sofina eny amin'ny lalana dia ireo zany tokony mba miaino an'izy ireo a ny ety amin'ny nivon'ny fanjakana amin'ny sehatra eny an-dalana sy amin'ny zavatra misy eny an-dalana eny zany zao tokony zavatra tokony atao hoe groupena whatsapp zay afahana mifanerasera amin'ireo mpitatitra rehetrarehetra sy ireo a mpiatsehatra amin'ny seapitaterana ny mpamily tokony misy an'izany zao amin'ny fanjakana mba afahana mampita vaovao faran'izay aingana eny an-dalana eny amin'izay be dia be ny vaovao hiteny an-dalana eny a tsy teny fotsiny ianao ohatra ny hoe raha ohatra zao mandeha amin'iny lalam-pirenena RN34 iny dia feny mpangataka ny lalana zay mbola tsy hitako hatramin'izay raha tsy zao tsika miresaka izao dia mampalahelo mahita an'la olona tena sahirana sy tena hoe tena amin'ny akanjo rovidrovitra amin'ny atsika manorana dia mangataka eran'ny lalana tena mampalahelo mazava tsara mihitsy ny ao anatin'la izy raha ohatra ka mijery zany tsika ny atranga misy a ao anatin'izay tontolo ny fitanterana atanetsay anoany ve masamilasitsika fa milamy aloha raha ny fahitanao anazy treto aloha zay nyteneniko teo hoe inisiativany ireo mpitatitra eto indray tena ho an'ny mpitatitra rehetra ity a fa tsy kotisy irery ihany fa inisiativany mpitatitra nefa mitondra mankany amin'ny hoe fanatsarana izany ary zay ny tokony iresana fitaterana an-tanety eto andresahako a mba hijeren'ny fanjakana akaiky faran'izay aingana andreo mpitatitra ireo indrindra ireo tena mpitatitra maty anina fa tsy ireo a mpijirika inao le mpijirika tiako tenenina le mahazo vola vetivety dia misalovana ny asa pitaterana misy an'izany any eo amin'ny seapitaterana zay noho zay manahirana izy ty mahazo vola vetivety a mahazo vola be tampoka dia tonga dia mividy fiara dia iny fa manao asa pitaterina dia manimba n'le asa fotsiny fa tsy tena maty anina akory dia zay zany tokony ataon'ny fanjakana mijery an'izay faran'izay aingana hoe ahoana ny anapiana an'ireo a mpiatsehatra tena maty anina inona moa fanapiana ilaina ny anteneniko teo ilay fifandraisany fifaneraserana fandrona hevitra
ohatra tsy teny fotsiny tsika hoe misy ny fanalambaraka ohatra ny sepitaterina izay tsy mitombona any anaty tambazotra tserasera hina ny andraikitra raisin'ny fanjakana amin'ireny zavatra ireny amin'ny zavatra tsy mitombona ohatra ho azany ohatra ihany koa amin'ny resaka hoe décret misy an'ilay hoe fonds d'urgence en cas d'accident iny ahoana ny ahafahan'ny fanjakana mijery an'ireny mba ahafahan'ny ndretra rehetra zany hoe mifanampy ao anatin'ilay izy ny fanjakana ny tiako teneny eto a manampy ny asapitaterina satria io ihany sisany orinasa mbahano malagasy zato isanjato ary azadino fa ny tsy nyresaka an'izay moa anao fa ho resaka any resaka ekonomia ny azadino miankina be diaibe amin'ny seampitaterany efa verimberina i foana fa ny lalana ny lalandra ny fiara sy ny asapitaterana na entana io a na fitaterany mbahoaka iny ny raha mikoriana eo rehefa misy fahatapahana iny a dia fafantaritsika fa misy vatana tsy tomombana zay amin'ny vatan'ny olombelona raha misy lalandra tapaka mety fafatesana mihitsy ara ny fehefarany dia tsy zao ihany antsika izao dia zay zavatra izay zany tokony ho jerena faran'izay aingana hoe tena ainny fireneny ty asapitaterana ity fa tsy tokony atao a anjorom-bala na hoe atao ho ijerena tsy de tena jerena akaiky loatra fa tokony hoitsirena ary eto ako dia miaraba ministry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro zay a voatendry hitantana anay ary za mino fa manana fomba fijery misokatra amin'ny sehatry iraisam-pirenena sy eto Madagasikara izy a afaka hampandrosondray itya asapitaterana ity fa raha izao iainantsika izao a ny hoe folo taona manaraka dia kely ny finoko ratsy misy sistema ovaina sy jerena faran'izay ngy indrindra ny resaka lalana eo ihany koa mifanampiana ny teknisiana sy ireo mpiatsehatra amin'ny fanafarana entana ny fijerena ireo piesy tena ara-dala zany zao tokony andraikitra nyfanjakana satria anisan'ny mampijaly anay zany zavatra rehetrarehetra izany ka zay indrindra no afantsika mamarana ny fandarana tena hoe meko ampampitona ianao zany eo am'izay le hoe fiara-miasa amin'ny fanjakana zay andriamato raha nofison fidy mihitsiny a inona ny tokony ho ataon'ny fanjakana tompoko inona ny tokony ho ataon'ny mpitatitra inona ny tokony ho ataon'ny mpanjifa dia manahoana ihany koa ny fiaramiasa zany ao anatin'izay a rehetrarehetra zay tena raha misy recommandation mihitsiny av aminao a na avy amin'ny kotisy transport tsy maninona mihitsiny a tena homeko fotoana lavalavaka mihitsy voalohany a ny andraikitra tokony ho raisin'ny fanjakana no raintsika voalohany efa nytanysaiko teo ihany lay izy misy an'le fonds d'urgence en cas d'accident tokony ho jerena akaiky momban'izy io fonds d'urgence en cas d'accident tokony ho jerena akaiky momban'izy io misy ihany koa ny eo amin'ireo a piesy tsy ara-dalàna miditra eto Madagasikara tokony ho jerena akaiky ny momban'izy io misy ihany koa ireo matianina ho a mpanafatra entana ao amin'ny seampitaterana tokony ho jeren'ny fanjakana akaiky koa zany rehetrarehetra zany anamora satria eto atoerana efa mafy ny mahazo azy a tsy mora ane zany mamoaka entana sy manafatra entana fiara izany tena zany tena anao fa tena tsy mora zany a tena tsy mora mety mahitinareo be diaibe no fiara mitaninandro eny amin'ny sisin-dalana eny fa tsy mora vo tonga amin'ireny ny fiara iny dia miakatra zay tsy izy ny vidin'izy ireny nefa ny saran-dalana zay iainy antsika mbola miaina amin'nyoatrina 20 000 ariary 15 000 ariary 30 000 ariary amin'le 300 million d'ariary ahoana moa ny amortissement am'izany na Madagasikara nefa 20 000 ariary 30 000 ariary ny tsiponinao eo amin'ny mialatsiana le fomba fiteny ka zay andraikitra ny fanjakana izay de ny ataon'ny fanjakana am'izao fotoana zao tsy hoe miseho mainy tena ny hoe manory be fahatany fa mba mizara fotsiny hoe tokony ampivondronina ireo mpiatsehatra ny asapitaterana an-tanety a dia ijerena faran'izay aingana ny amahana ny olana eny amin'ny lalana indrindra ami'ity resaka lalana ity ny amin'tsy fandriam-pahalemana iny efa iarahna amin'ny gendarmeria vitako hoe fa mba mandroso milamina fa eo amin'izay le resaka hoe faratsiany lalana izay a tokony mba tsy fantatro a eritreritra fotsiny anaty fa mahazo tenena ve sa tsy azo hoe tokony mba mandonda tabatra mihitsy ny seampitaterana ami'ity resaka lalana ity fa mijaly loatra le mpitatitra zay ny tena zavatra angezabe dia ny resaka solika tokony mba mandoda tabatra koa ny eo amin'ny seampitaterana hoe ahoany ty resaka solika ity e inona ny tena marina e zany koa tokony eo am'le vidiny sa eo am'le kalitao sa inona le sady vidiny kalitao kalitao zany mba azo jerena ihany iny hoe tsy izy de efa any fa le vidiny mihitsyny tsy afaka hoe rectifiana manao ahoana ary mbola fijeriko ity fa tsy fantatro raha mety ho diso engany hoe diso a diso ny faminaniako fa mety hiakatra izy io de mbola eo koa zany de ahoana koa ny iainan'ny seampitaterana zany rehetrehetra zany mahazo mpitatitra avokoa
hoan'ny ho antsika ty amin'ny seha-pitaterana kosa indray a dia tsotra ihany hoe fantatritsika fa tsika izao efa makany amin'ny tena hoe fandrosoana ary ny resaka communication a ny tambatsotra serasera dia aingana be noho izany a aoka ny kalitao a mba ho atsaraina mba makany amin'ny tena hoe efa matianintsika efa mampolotaona antsika ny teo a fa makany amin'ny fanatsarana zany makany amin'ny fandrosoana hoe inona dia mifanohana hoe inona no zavatra hita hoe mety dia ny tsara no alaitahaka misy ange tsy teny kooperativa fa hitany hoe netiny ny kotisy dia nalaintahaka ary tonga atao misy la olona ny teny hoe zay io a miteny amin'la mpitarika ny kotisy zay io nge ka makatahaka anareo hoe za misy ny teny dia zany baiboly ary amin'ny teny manao hoe tsara nalaovitahaka ary zay dia mampirisika mihitsy hoe tsara zany dia ho antsika rehetra zany dia aoka mba faninana makany amin'ny fanatsarana dia ho an'ireo tsy tena matianina aleo a samy mitana n'la andraikiny hoe tia mety amiko tia ny asako dia samy mitazona an'izay fa tsy mitsabaka ny anjara andraiky sy ny hafa fa manjary manimba n'la asa pitaterana ala izy dia lasa rehetra rehefa misy zavatra miseho eny an-dalana eny a jerena ay tsy tena mpitatitra la nanao accident dia lasa simba la asa pitaterana amin'izay fotoana izay ny akamaroana ange tsy tena mpitatitra hoe manao accident be matsiravina reny fa olona nitondra olona nakari dia nakari dia ohatraohatra soa zavatra tsy tokony atao n'la izy dia rendretra reny a tokony ivondronany mpitatitra rehetra farany a mpanjifa ty tena mitodika aminareo mpanjifa mihitsy a ny mpanjifa nareo no patron anay ary tena hoe loloavina tapony loha nareo a fa naizanna tsy zany ary mpanjifa koa misy toetra ihany ndraindray sasany afa tsy nareo rehetra dia ao anatin'izay rehetrarehetra zay a mba ny angavianay dia misy an'la critique constructive zany hoe ny fanakianana zay ataonareo dia tena raisinay tsara mihitsy ary tena voarakitra mihitsy satria isan-kerinandro zay rehefa misy critique ataonareo a dia mandinika aninny ao anatin'ny staff a dia hoe inona zany fa tia misy mbola fitarainanareo mpanjifa dia tena miaino izay tompoko fa so dia misy mitema tena anaty tambajotra tsirairey tsy miaino fa tena miaino hitanay daholo a ireny fanikana fanangatanay fotsiny mba zay zavatra marina re tompoko mba resahana fa misy a miteny zavatra tsy marina misy zany anaty tambajotra tsirairany miteny hoe kotisy entreprise kotisy coopérative fa tsy entreprise tompoko dia ohatraohatran'izay la izy ary eo anatin'izay dia niezaka foana mifanampy isika satria rehefa tsisy anareo izahay a dia tsy afaka niodina mihitsy a ny asa pitaterana dia mifanampy itsika afaka mandefa foana ianareo a any anatin'ireny afatra na miantso mihitsy any amin'ny kolna am'izay fitarainana mba ho fanatsarana satria averiko tsara ihany orinasa malagasy zato isanjato io ataoko hoe ao anatin'la groupe la orinasa fa an'ny gasy zato isanjato io a coopérative an'ny malagasy a dia mba fanohanytsika malagasy ao anatin'izay rehetrarehetra izay a zay no angatahnay aminareo mpanjifa ho anareo zay mety hoe tafitohana sy mety hoe sahirana kely teo amin'ny cotise transport a dia eto ampamaranana ko a dia mitondra ny fialatsiana kanefa mbola manantena fa mbola andeha cotise ihany anareo ao ariana kely ao a satria efa misy ny fifampiresahana fiezahana amin'y zavatra tokony ho fanatsarana makany amin'ny fanatsarana kokoa ny mato raiso fidy dia zay an'ny cotise transport tapitra ny fotoanatsika mankasitraka anao nanakina sain'ny fandarana tamin'n'ity alina ity ary misaotra anao namaly ny antso tena sahirana kely nitady ataotsika hoe mpitatitra mihitsy manko iresaka kely a amalina atso ianao ialana tsiny raha mafimafy kely ny adhevitra kanefany a ho fanatsarana ny tontolo ny fitanterana avokoa ny tanjotsika ho anatin'izay a fandaran'izay ka dia raha misy afatra na marana azy ato ia mankasitraka na managasikara fenosoa mankasitraka anareo eto amin'ny real tv a isaorany ianareo hoe ty amin'ny tony ianao manjery tony satria raha nanasy ianao dia tonga ako na en fait tsy tena nanetretra hoe hiakatra plateau zany hoe amaly olona amina plateau tsy dia zay cotise transport tsy dia mpanao an'izany loatra fa noho ny fanasanao a dia tonga izahay dia namaly mety tsy nahafa-po a zavatra nresaka teo mety misy latsaka kely ihany koa fa araka ny tenyla ray mandrenibeatsika zay hoe zay latsaka dia mba latsao hany ho latsaka fa zay azo raisina dia raisina dia ny zavatra mba tsara zay mba faniriana amin'ny manaraka dia mino a fa ny folo taona manaraka zay iainatsika dia mba ahita zavatra tsaratsara makany amin'ny fanatsarana kokoa isika amin'ity asa-pitaterana zay ataoko hoe adidy masina andraikitra lehibe mihitsy a zay ho anay a eo amin'ny cotise transport zao asa napetraka reo vahoaka napetraka nareo mpitat mpiatsehatra anay zao a ka dia mankasitraka tompoko
mangasiraka indrindra tompoko dia mirasosato amin'izay fankalazana ny fahafolotaona izay eto moa ny Real TV Madagasikara afaka hifanoana amin'izay sehatra rehetra mety hoafahana mifanampy a ho fankalazana ho amin'ny androany ho tapitra ny atsika maniry ihany koa mbola hiverenanao amin'ny manaraka indray a saotra indrindra tompoko mangasiraka tompoko Sora sika manokana andeha matory amin'ny fisofidy dia ny kotisy transport ny araka tamintsika tamin'ity alaity tsy adino isika rehetra tany an-tokantrano ny araka taminay hatramin'ny farany ary mametraka ny veloma mandrapitafa ho manaraka indray ary tompoko lasi tompoko vavy veloma tompoko Chanel Maison de Beauté, un autre one out deux, ni l'invité du jour. Chanel, au premier étage, centre commercial Saint-Ilo à Mistat. Azoan de Cafon a fait à Tiro Nand, j'ai fait un pire à un Amstard d'une Libérator. Arvomine à Ninjay de Théine à Nafon. Libérator, une liberté de saveur. Matezatol la manul chanau, iroam ni fanurena na maar, chasim matez am ni vidin tenan raj.